azy Rakoto. Ny tantara indray miseho nosoratan'i Rakotoarindrano Fetra nampitondrainy ny lohateny hoe Voaroa no atolotra anareo anio. Hovelomin'i Ary, Vero, Régis ary Arsène. Jean-Jacques Randrianarivony sy Tovo Razanamamonjy no nikajy ny sehatra teknika, Anjary Liva no nanatontosa. Araka ny lazaiko taminao dia tapitra ny andro fialan-tsasatra nalaiko ka dia tsy maintsy hamonjy ny asako amin'izay aho manomboka rahampitso e. Hmm, dia za irery foana amin'izay izany izao ny ato an-trano. Vao herinandro ve rangahy mariazintsika no vita dia lozanao sahady a. Ka atao ahoana ary? Kapoaka aloha vao vahoaka hoy ny fitenenana izay. Sady za nge mody isan'andro eto ihany ka tsy hitako izay tokony hahakivy anao amin'izany e. Ka amin'ny firy tokoa moa izany ianao mandeha maraina dia amin'ny firy miverina ny hariva? Euh, tsy maintsy miala ato an-trano amin'ny dimy aho izany e. Dia ny hariva indray mirava amin'ny enina izay fa miankina amin'ny fiara no hahatongavako ato an-trano e. Ka jereo amin'izany aroko. Ianao ity koa dia lalina. Zany daholo ange ny iainan'ny ankamaroan'ny vehivavy e! Ny sasany aza tsy mahita ny vadiny raha tsy amam-bolana maromaro. Humm, toa tsy vitako izany raha izaho ka. Satria tsy aminao ny toerana dia moramora aminao ny teny an'izany fa zao aloha e. Humm, ahoana izay? Na tsy tokony hanoro an'izany aminao aza aho dia aleoko miteny ihany. Ny momba ny inona aloha no tianao holazaina e? Ny fomba fitantanana ny tokantrano e. Tsia. Anjaranao ny manamboatra ny fandaharam-potoananao. Ny ilaiko fotsiny an, dia ny trano madio sy milamina ary ny sakafo vita tsara sy ara-dalàna. Hay ve, raha ny amin'izay indray dia mahazo mandry ivon'ny vato ianao e. Nga izany ihany? Fa inona koa? Tandremo tsara ny fiaraha-monina amin'ny olona, na ny eto an-trano izany na ny manodidina. Inona koa ary no tianao holazaina amin'izany? Za ange tsy miteny hoe miavonavona aman'olona ianao e. Izany koa anefa an, Tsy midika hoe manaova fotsy varavarana mitety an'izao tranom-bahoaka izao, hoe hanoko resaka na lany andro miresaka aman'olona eny an-dalana eny fotsiny. Fa angaha rehefa hita nanao an'izany aho e? Za ange tsy miteny hoe fa nanao an'izany ianao e, fa ny hanongotsongona ny maty hono tahotry ny andevombelona. Eny e, izany eo ihany fa miverina amin'ilay resaka indray mandeha iny ary Nary a. Ny hoe ahoana aloha izay e? Hoy aho taminao hoe tsy tsy maintsy mipetraka eto ve tsika? Ka ity ny tranon-drazana ko. Zara aza ve misy azo ipetrahana dia hitady hafa ho aiza indray e? Kanefa anie ny hava-tiana hono tsy raha monina e! Fa angaha aloha efa nisy nila ady na nanao fihetsika hafahafa taminao no mpiray tampo amiko sy ny vadiny avy ireo e? Hum, tsy mbola nisy fa ny ela fotsiny no ahiako haharay roko. Aza mieritreritra an'izany ianao e! Ny tokantranontsika fotsiny karakaraina tsara dia vita io. Dia hono tokoa, amin'ny firy aho izany mifoha andro ny vary sosoanao maraina? Mifoha ianao amin'ny efatra dia tsy maninona raha somary miverina matory kely rehefa lasa aho. Na ny atoandro avy misakafo aza miala sasatra kely. Eny e, tsy fantatro fa mety tsy maninona. Dia amin'ny firy indray aho no mandeha miantsena? Anjaranao any mandamina an'izany. Fa tadidio fotsiny hoe ny fahombiazana eo amin'izay rehetra atao dia miankina be dia be amin'ny fahaizana mandamina ny fotoana sy mandrindra izay atao hifanaraka amin'izany. Eny ary e, fa izany eo ihany fa i Bodo ilay vadin'ny zokinao lahy matoa iny anie ka ohatran'ny hafahafa e. Hum? Hafahafa maninona? Aa, ny fomba fijeriny fotsiny dia efa hita hoe hafahafa izy. Efa hatramin'izay mihitsy izany no tsapako e. Zay indray nareo vehivavy. Fa angaha ny masony misy vava miteny ka aiza ary no ahalalanao an'izay any an-tsainy any e? Ko jeren'i se fa na izy mivady aza aho toa miady ny androtokon'androny. Hatramin'ny nahatongavako teto fotsiny izay dia efa impiry izy no niady. Ka izay adiny ihany tsy idirantsika e. Ary aza tonga dia be fanahiana ohatr'izany olona tsy manin-tsy maninona anao izy ary koa. Tsy hitako izay mbola fihetsiny taminao ko lazainao fa hoe hafahafa, tsy haiko mihitsy. Hum. Aleo ary izay atao hoe izaho no be fanahiana fa tsy misy resahana intsony ve e? Ohatran'ny efa te hatory aho izany mantsy. Oay, tena saika hadinoko. Tandremo tsara mihitsy fa be dia be izao mpisandoka a. Sady ianao zatra ny tany ambanivohitra tany sao dia manaiky ambakaina io ka. Ka mpisandoka inona moa no tianao ho lazaina e? Misoloky e! Be dia be ny fomba entiny manao an'izany. Misy mody milaza mpivavaka, misy mety mitonona hoe iraka avy any amiko, ohatra hoe haka vola na entana fa ny fahendrena dia izao fotsiny e! Rehefa olona tsy fantatra dia aza ampidirina trano mihitsy. Ianao koa fa za ve dia efa heverinao faran'izay dondrona e! Aiza koa izany hoe dondrona amin'ny malalako fa izao nge tsy vitsy koa ange ny olona mahiratra sy manan-tsaina nefa voan-dry zalahy amin'ny kely foana ihany e! Dia aza adino ny manitsy trano isaky mivoaka an! Na mankany an-tokotany fotsiny ara dia efa idio. Eny e, ary tsy aleo amin'izay ve matory e! Sady mbola hifoha maraina izany rahampitsoko. Eny ara fa tafandria mandry ny malalako e! Tafandria mandry ary e! Mandrosoa e! Hay ve bodo e! Mandrosoa dia mipetrapetraha! Ndry, fa angaha efa lasa niasa i Aina ary? Ie, efa nanomboka niasa androany izy. Huh! Dia manao ahoana aloha izany tokantrano vao e? Fa angaha ito izay hoe manao ahoana fa dia mandeha moramora eo e! Ny anareo angamba izao mbola tena mamy fa raha ny anay izany dia eh! Tena efa mankaleo. Ndry, fa ahoana kosa ary ny mankaleo ka? Fa angaha tsy henonareo ireny ady efa mila ho isan'andro ireny e? Fa zay nga moa mba maheno n'inon'inona e! Nary Fa inona e? mandefa. Tsentsina angaha ny sofina sa? Ka i Nary mandefa télé sy radio mafy be foana rehefa ato an-tranoko. Tss! Nefa izany no tena hoe gidra gidra! Gidragidra lava amin'ny fitenin'ny tanora mihitsy. Tss! Ka raha tsy inona akia ako no tenenanao ny sitrapony lava isan'andro isan'andro eo. Tss! Ry Bodo a! Ka zany anie maha vehivavy ny vehivavy e, nateraka handefitra isika. Ntsy! Sanatria an'i Bodo kosa aloha izany hoe handefitra izany e! Oh non hein! Ko raha samy hanao izay saim-patany kosa ve tsy henjan-droa ny tady dia ho tapaka amin'ny farany e! Ntsy! Sady za ry tiana tsy mivaky loha na ho tapaka any aza tsy rarahako a! Hay! Izay indray nga ka tsy mifaka ako! Fa zao aloha e! Mba handeha hivoaka kely aho fa tandremo miteniteny amin'i Solofo hoe mivoaka aho a! Fa ny fomba ahoana koa moa no itenenako azy amin'izany e? Atra e! Sao nareo miresadresaka amin'Nary dia izy no miteny amin'i Solofoko, eza an'izy hoe mpirahalahy fa nareo koa ve ahoana e? Ka za hoa tsy miditra amin'izany fa fa hono hoa, fa ho aiza aloha ianao e? Misy zavatra misy zavatra tiako hojerena izay hoa any an-tsena e! Dia sa hiaraka ve tsika e? Dia any dia mba amin'izay koa tokony mba mba mijery izay tokony vidiana izany nareo e. Aleo ihany aho ety an-tanàna no miantsena sady mbola betsaka koa ny raharahako tsy vita. Hay. Ary izao indray ary e. Sao dia mba misy vola kely aloha any aminareo any mba ampindramo anay fa tena misy ilako vola maika mihitsy, tena maika be mihitsy e. Fa ohatr'inona ny tadiavinao? Misy ao mantsy fa tahirinay sy Nary ka sao tsy ampy ny anay mandrapatonga ny faran'ny volana dia. Ah, ka zao anie e! Tsy amin'ny volanareo anie ilay izy e! Zavatra afenina an'izy mirahalahy izany, izay mba volanareo manokana any aloha no mba ampindramina anay raha misy e! Ka tena miala tsiny be da be aho fa tsy manana mihitsy aho e! Izay sy Nary mantsy vao nanomboka nanomana ny fanambadianay dia natambatra daholo ny vola rehetra. Nareo koa tena zefa vendrana tsy. Dia ambakain'ny lehilahy fotsiny ange izany e! Shh! Dia tena tsisy mihitsy ve any aloha raha kely aza e? Tena tsy misy marina e! Shh! Dia ahoana indray ary izany? Hum! Ary mba tena tsara tarehy koa tsisy akanjo bahanao mena mihitsy an! Io koa ve dia tsara? Hum! Efa ela no nananako an'io fa tsy dia nanaovako matetika. Hum! Ao andramako kely aloha e! Andraso e! Hum! Jereo e! Tena mendrika mihitsy kosa ilay izy ka! Sa ahoana? Hum, tena tsara aminao mihitsy ilay izy ka! Tena aleo rangahy ity mba hanaovako fotsiny androany maraina. Ho entinao mivoaka ve? Otry, ataoko inona ato an-trano moa akanjo e! Ko raha, ko raha bedin'i Nary aho dia ahoana? Aiza koa ary no ahitana an'izany? Ary aza matahotahotra ohatran'io fa nareo ve ahoana e? Aleo hanaovako io fa raha sendra hitany an, na hoe raha sendra miteny izy dia aleo izaho no miresaka aminy e. Ndao indray aroko. Zary aleo aho handeha fa sao dia taraiky any e. Dia izao anie ry Tiana a. Inona indray? Ah. Raha tsy tonga any amin'ny hoe asa raha tsy tonga amin'ny 11 any aho an, dia tena mba haniko ny vary eo izay fa tena tara ny sakafon'ny mpianatra raha hiandry an'ahy e. Fa tandremo nefa miteniteny amin-dry Solofo sy Nary hoe tsy nahandro vary aho an. Ka maninona anefa raha miezaka ho tafaverina aloha ianao e? Ka mbola tsy fantatra anie izany fa izay moa e. Izay moa fa tsika mirahavavy anie tsy maintsy mba mifanavotra ihany fa izay tsy inona ary mba iraisantsika monina eto ve tsy mba hoe mba mifanohatoha tsy ho lavo eo dia mbo rehefa mbo tara dia mbo ohatr'izay e sa ahoana? Eny ary e! Zay ary le fanahiko. Tena hafahafa fiaina mihitsy ity bodo ity ka. Tsy fantatro hoe mitsapatsapa ve izy sa ahoana fa tena mitady hampiditra ahy amin'ny kizo. Za kosa aloha tsy iray tsikombakomba aminy eo mihitsy e. Ombalahy miady am-pasika io samy miaro ny masony tsy ho diso ka. Hum. Ary aleo aloha andeha hiantsena fa tsy. Zao nge ankizy tiana e! Hmm. Tena tsy tratrako tao anie le olona nitadiaviko omaly iny e! Fa angaha moa tsy hoe zavatra no tediavinao ka? Hay moa, ah, eny e, izy daholo anie izany e. Fa zao e, tena tsy maintsy mandeha indray aho androany. Dia le ohatran'ny omaly ihany ny paikady e. Raha ohatra hoe sendra misy mandalo na hoe sendra misy manontany ange fa nareo koa tsy. Sao dia hampidi-doza ary ianao ity ry Bodo. Omaly iny anie aza anie za efa tena natahotra mafy mihitsy e. Fa nareo ireto koa ve tena tena tsy mba mpiady mihitsy e? Hein? Aza mba manao an'izany mora matahotra izany. Za izay dia tsy mety mihitsy. Fa zao e. Le olona alehako any hoa an. Eny e, le olona alehako izany e. Miseho azy hoe tena mahitahita be izany e. Dia tena hitandriva fa tsy maintsy mba mihetsika ihany ko. Dia tsy maintsy mba mihetsika izany e. Ka tsy azoko ny tianao ho lazaina amin'izany. Izao e, ahoana moa, ity moa izany, ahoana re izany e. Le anino aho no eritreretiko, le kiraro, le hitanao ve le kiraronareo menamena nanaovanareo tamin'ny alin'ny mariazinareo iny e? Mhm. Iny mba tena tsara be dia mba ahoana raha mba ampindramina kely ahy iny aloha e? Ka ka raha mody tampoka indray na ary dia ahoana? Sa hoe teneniko izy hoe nindramin'i Bodo? Fa nareo ve adala e? Efa hoe afenina an-dry zareo hoe mivoaka aho. Nga zany tenenina anazy e? Ohatry tenenina amin'ny ahoana indray ary fa nareo ve ahoana e? Dia ahoana ary izany? Hum, aleo aloha anovako amin'izao fa sy tsy mody eo izany iny e. He, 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 da tsy aleo alaina aloha ilay izy andramako. Andraso ary aloha tadiaviko e. Hay ity, ity ary e. Andraso aloha andramana raha hono fa tena ity manko ohatran'ny tena Jereo, tena tsara e. Hum. Misy azy indray aloha fijerin'ny olona ndry ry bodo androany e. Tena mety akia ity a. Tsy aleo ve akia hanaovako a. An e? Tandremo ary an. Zaho akia fa za ve akia dia ndry ve akia dia tsy matoky nareo koa aza mba matahotahotra izany fa tsika ange mba miaraka foana e zay e. Dia aleo andeha fa sao dia tara fotoana indray zay. Zay fa lasa a. Eny ary fa soavadia e. Hono ary Tiana. Ahoana izay? Toa ohatry ny ohatry ny misy rovitra ange ity kiraro menamena ity e. Mhm. Nefa toa tsy nanaovana akory. Ah, aiza izany? Io rovitra io ko. Fa oviana io ny rovitra e? Hum, tena gaga amin'izany indray ako. Sa rovitra tamin'ny mariazintsika ve? Ah, mbola tsy rovitra iny tamin'iny ko. Ary sao dia mba lanin'ny voalavo kosa ary e. Aiza koa no mahalany ny voalavo an'izao e. Sa hono a? Hum. Nga ianao manao an'ity rehefa mandeha miantsena? Aa, kapakapa foana no anaovako ka. Izay eo akaiky eo ve dia hakako sarotra e? Ka dia ahoana ary izany io kiraro rovitra io e? Ka tena tsy haiko mihitsy e, na za koa aza anie mba gaga ry Nary e. Ndry. Lozantsika variana eto, ay efa mifidy sasany izao. Aleo aloha andeha fa veloma a. Eny ary e, veloma. Bodo a, tokony hividy charbon nefa tsy manam-bola intsony ka sao dia mba afaka averinao amin'izay ilay vola nindraminao iny. Tena, tena tsy manana mihitsy aho izao ry Tiana. Ka ianao kosa anie no nampanantena hoe ny harivan'iny ihany dia omenao e. Zao anie efa herina ny andro mbola tsy nomenao ihany ny volako. Ka tsy manana aky inona ary no lazaiko anareo eo e! Anareo ve tsy mahalala hoe tany mena ve hirehatra? Oh ramatoa ty! Ka dia inona izany lazaiko aminariko? Za nanantena hoe averinao iny dia tsy niteniteny taminy aho. Aza miteniteny aminy aloha ko! Sao mihitatra eo ny resaka fa zao e! Aleo aho zany hiezaka hitady dia omeko rehefa miverina aho e! Zany? Nahoana izany e? Zany hoa e, rehefa miverina aho fa tsy mahita tsy maintsy mahita aho e, fa zao e! Ahoana? Misy namako izay hoa any mba te hiresaka aminareo hono ko. Namanao iza? Ary resaka inona hono no tiany ho resahana amiko? Any izy any e! Namako be mihitsy aloha ilay izy e! Dia tena te hiresaka be aminareo mihitsy aloha hono izy ko! Otry, fa taiza hono nahalalany ahy ry Bodo a? Oay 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 oay! Fantany tsara mihitsy nareo! Olona izy ange tsy mipetraka lavitra antsika eto e! Zavatra mandalo amin'ny tomobile ao andrefan-trano ao izy matetika. Otry, fa angaha aloha ilay izy lehilahy e? Ah, tena gaga sy talanjona indray aho amin'izany. Ah, fa inona no mahagaga amin'izany e? Ka inona ary hono no tadiavany ahy e? Hum, dia tena tsy fantatro mihitsy ko. Maninona anefa raha manao, tsy haiko hoe mba raha mifanao fotoana nareo hoe hiresahanareo dia mba amin'izay izany mba hoe mazava izany ilay resaka izany e. Ah, ka tsy manam-potoana amin'izany aho ry Bodo a. Sady amin'ny fomba ahoana no resahako amin'ny olona tsy fantatro e? Ohatra e. Ahoana moa ny ahafahanareo mifankafantatra raha tsy miresaka e? Odry! Hum, na izao no andeha atao e. Ie. Ahoana re izany e? Lazao fa tsy. Izao ary e, asaivo tonga aty izy amin'ny fotoana maha-eo an'Ary a, dia miara-miresaka aminy izay sady izaho koa tsy mahatapaka n'inon'inona fa izay rehetra atao dia tsy maintsy iarahana amin'Ary daholo ko. Ohatry. Fa nareo ve tena mody adala sa tena tena tara be ohatran'ny mandeha taxi tsy tsy maharaka mihitsy ze resaka fa ahoana e? Ka tsy azoko anie ze tiana ho tenenina fa maninona raha mba hazavaina tsara e? Dia aleo aho ho teneniko amin'izay azonareo dia tsy manenjika amin'ny taxi nareo. Mba tena mahafinaritra azy anie hono nareo e! Dia ahoana? Amin'ny fomba ahoana no resahana an'izany resaka izany eo imason'i Nary? What? Tsy mety izany! Kay ny anareo olona adaladala ko! Ry. Aa, zao fotsiny, teneno izy ah fa lany andro eo fotsiny eo izy raha zany no eritreretiny. Aza dia manao valy an'avona ohatran'izany kosa aloha fa tena tsy mety izany e. Ka inona ary no azoko atao aminy eo e? Za efa fantany tsara fa manambady. Ok aloha fa tsy. Fa angaha ny maha manambady midika inona ry tiana fa nareo koa ohatrin'ireny dia efa tena tsara be ireny ny revy. Ny ahy kosa aloha izay nekeko teo ambonin'ny alitara ihany a. Na misy inona na misy inona. Hum! Hay va re e! Hay ve izany e! Tena, tena hitako hoe taraiky be mihitsy nareo raha izany no izy e! Sady nareo koa nge raha miresaka sy hoe miaraka aminy tsy midika hoe misaraka aminary e! Hum! Na misaraka na tsy misaraka rehefa manitsakitsaka dia mitovy daholo ry Bodo a! Tss! Ary mba mianatra mitory teny kosa anie izany havako izany. Dia ho lo fotsiny ato an-trano ato izany nareo nareo raha izao no izy ko. Hum, tsy maninona mihitsy fa tian'ny vadiko foana aho. Hum, na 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 ho lo aza? Na ho lo aza. Dia tena tsy hiresaka aminy izany nareo? Hum? Tsy maninona anefa ndao mba hiaraka hivoaka amiko izany izao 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 dia mahita an'azy e, izao ange e. Ah, tena miala tsiny amin'ny fihevanana aho ry Bodo a, sady hum, tsy afaka mivoaka izany aho ah. Eny indray ary ko. Ary aleo ary aho handeha rehefa tsy handeha nareo ko. Dia ohatran'ny mahazatra ihany izany ilay efa andehana e. Izay indray. Eny e, fa dai tena tena mba ampindramo kiraro kiraro hafa indray aloha fa hainao ihany fa tsy maintsy ilay mba hoe mba mihetsiketsika e, sa ao mba le Hum, tena fay aho ry Bodo a. Ry. Hay ilay kiraro menamena iny rovitra dia tsy niteny akory ianao ko. Saika rafitra tato mihitsy anie izay sinara e. Moramora kely aloha, za zany no lazainareo fa nandrovitra ny kiraronareo? Ka za anie tsy nanao an'iny mihitsy fa ianao foana no nanao an'iny e! Zay le mba tsy reviko mihitsy, aza mba mifanendrikendrika kely azafady a! Tsy ampahafirin'izay manana anie nareo fa aza manao an'izany e! Ze kiraro kely tsisy dikany iny koa ve de hifampitambatambazana eto koa? Aa tsy manendrikendrika anao mihitsy aho fa ny marina no lazaiko e! Tsy nisy nanao an'iny kiraro iny afa-tsy ianao. Tch! Ohatrinona ny vidin'izay kiraronareo alohako e? Ka za anie tsy mitaky ny aminao ny vidina kiraro fa zay volako nindraminao omena zay zay fotsiny tadaviko raha manana ianao. Ko raha tsy hanome aho dia haninona? Aza mba mianatra miseho milay a! Ze nareo vao tonga maro indray ve no miseho ho tompon-tanàna eto? Tandremo mifamindra ranona sao dia mahita loza vao gaga a! Inona ary ity tezitezitra ity? Lasa ary e! Lasa ary efa tsy hanome kiraro fa ho hitantsika eo indray ny tohiny e! Ao ary e! Ô ry Bodo a! Inona no ataonao aty amin'izao ora izao? Hay! Aa! Misy zavatra saika hojereko kely izay hoa atsy amin'ilay mpivarotra atsy e! Zavatra inona? Zavatra fotsiny e! Hum, tsy mazava mihitsy anie izany resakao izany e! Ah, dia aiza izay vola hividianana an'izany? Ody! Fa, fa, fa angaha raha tsy manome vola ianao dia heverinao fa tsy manam-bola ary aho e? Ka tsy izaho mihitsy no hanaovanao valy boraingina ohatran'izany a! Asa, ho voafelako ny taha-maina ety imasom-bahoaka ety ianao vao gaga. Dia ahoana izao ny sakafon'ny ankizy? Ianao ilaozanao mihaino fotsiny ety. Fa efa nitaraina tamin'ny taminao angaha ny zanakao hoe tsy tsy misakafo ka? Fa angaha moa izy voatery hitaraina e? Oty. Sady amin'izay ianao mandeha mivoaka aty tsy misy fitenenana na kely aza fa dia mandeha fotsiny amin'izao. Ka fotoana aiza ary no hitenenako aminao e, an? Fotoana vonjivonjena ity ve dia mbola hivily any am-piasana ao indray hiteny hoe ho atsy aho na ho ary? Gory sy lova! Ka matoa nge afenimpeninao izay ataonao dia ao raha, ary mino aho fa efa fanaonao mihitsy ity mivoaka mangala-dia ohatran'izao ity rehefa tsy ao aho. Hay moa! Tch! Fantatro anefa i Tiana no nisolelaka tany aminao tany e! Azafady ity teninao a! Inona no idiran'i Tiana amin'izany? Tch! Aza mody adala eo e! K'efa voatantarany amin'ny antsipiriany izany ny resaka rehetra? Efa milaza aminao aho fa tsy hitako izay idiran'i Tiana amin'izany resaka izany, ary tsy niresaka taminy aho na dia indray maraina aza. Ndry! Koa aiza no ahalalanao an'izany rehetra izany raha tsy izy no niteny taminao ka? Ianao izao no milaza tsy anontaniana eo fa tsy nisy niresaka taminy an'izany teo e! Ntsy! Hay mba miana-kendry manao be tati-bolana koa kialany iny! Ataoko mahalala ny anarako ireny fa aleo anao. Mipetraha anao tsara a! Hipetraka an'inona e? Ety an-dalana ve hipetraka e? Jereo raha tsy tsika daholo ny jeren'ny olona. Ka manirikiry ny teny je- ny teny teneninareo Ary tsy mbola voavalinao anie ny fanontaniako hoe Inona e? ho aiza ianao e? Ary ianao koa mba maninona aty amin'izao ora fiasana izao aloha e? An? Izay ataonao aty no ataoko aty koa raha tianao ho fantatra. E! Sa mifanao fotoana amin'ilay kala tiana aty koa ianao? Izay fitsaranao azy tsy maninona e! Ary tsy ianao, ah, tsy ianao ve no nikopahan'iretsy lehilahy anaty fiara iretsy? Nga aiza? Tena izy marina. I, izy iza? Hein? Ah, ah, tena reo le olona hividianako an'le zavatra ka. Fa, ndray, fa angaha moa tsy hoe mpivarotra atsy ambadika atsy no hividiananao an'izany zavatra izany e? Ah, ah, andraso eo vetivety aloha fa aleo hanantona eny e. Fa mitapy ve ianao ty e? Tapina ahoana e? Ndao hiara hanatona eny dia miara-miady varotra aminy eo. Kay dre, efa hoe resaka aiza fa tsy misy idiranao mihitsy fa nareo koa ve lehilahy maninona e? Kay izao no mahamay anao hivoaka lava aty. Dia aleo fa hifankahita eto tsara androany fa sem samy lehilahy nosoran-dreniny menaka aloha ty a. Fa sao dia ianao kosa ara no mitapy e? Efa hoe olona hividianako entana hoa reo. Ka entana inona e? Ary sao dia ianao no mivarotra entana aminy? Asa, rehefa tsy avelanao hiresaka aminy aho dia aleo izy asaiko mandeha mihitsy rehefa izany e. Andana ry reto mandeha fa aleo amin'ny manaraka. Hay ve ka misy an'izany e? Ndao fa hifankahita tsara tsika rehefa tonga any an-trano. Fa angaha moa misy matahotra anareo koa eo e? Efa tandra vadin-koditra amintsika koa ny aty ka aleo any any mifanazava ndao. Hafa mivazivazy hatramin'izay fa ho hitanao tsara. Za hoa aza mba ampitahorina amin'izany. Raha varatra hilatsaka ianao za vato azonao andihizana koa tsy azonao andihizana koa ny aty rangaha ty e! Eny ary ko, dia any tsika mifankahita e. Fa inona mihitsy no tena tadiavinareo ry Tiana? F'izaho moa mitady inona sa mitady inona e? Mbola mody adala ihany nareo a! Sa mitady vehivavy ve nareo sa inona e? Aza misendoatra aloha ianao fa tsy azoko mihitsy ny zavatra tianao ho tenenina. Ahoana no nahafantaran'i Solofo fa hoe mivoaka foana aho isan'andro? Dia tena gaga amin'izany mihitsy aho fa angaha fantany? Aza mody mihatsara velatsihy ireo ranona fa tena tsy hitany hatramin'ny toerana falehako anie e! Aiza no ahalalany an'izany raha tsy nareo no niteny taminy? Ka iza ary no heverinao hiteny an'izany aminy eo e? Ka nareo ko iza indray? Misy an'iza mahalala an'izany afa-tsy nareo moa e? Fa na nareo mitantara aminary an, dia nary no niteny taminy na nareo mihitsy niteny an'izany taminy mivantana. Lazao izay marina. Aa, diso hevitra ianao raha izany fa tena sady tsy tsy niresaka taminary aho no tsy niresaka an'izany tamin'i Solofo koa. Ataovy tsara ao an-tsainareo nefa fa nareo fotsiny no reraka manao sotrobe lava tango eo. Fa za tsy miraharaha na na fantatr'i Solofo aza izany. Fa isika kosa dia hifankahita tsara manomboka izao. Ela izay nivazivazianareo tamiko izay. Hum, mitonia aloha ianao ry Bodo a! Averiko aminao ihany a, fa tsy niresaka tamin'iza na tamin'iza aho. Tsy mila mihaino anao akory ahy e! Mpamosavy milevina amoron-dalana ianao ka mahatatesa ny valin-kitsaka fa ho hitanao tsara izany. Andray marina! Vavan'ze vehivavy izany! Io anie le efa nolazaiko an'i Nary e! Hum, dia inona re no ataoko e? Raha hitantara an'izao amin'i Nary aho nefa vao maika koa ohatran'ny hoe mitombina izay nolazainy. Aa, aleo fotsiny aloha rangaha ho amin'izao a! Henoina amin'ny sofina havia izay teneniny dia avoaka amin'ny sofina havanana. Tsy ampahafirin'izay be ranjo ry ranona fa aza migodogodona ohatran'ny miaramila manao matso eo aza. Adray! Izany ve aho dia migodogodona? Mandeha tsotra izao aho ko migodogodona ahoana ary? Sa iny fatin'akanjo iny no tiana aderadera dia mody mifamindra no atotototona ohatran'io? Hum, draikiko. Zavatra tsy neritreretiko daholo anie izany e! Tsy fantatro anie nareo fa te hisehoseho aminay hoe manana akanjo be dia be e! Tch! Tadidio koa nefa fa na totofana volamena hatrany an-tampon-doha ka hatrany am-paladia aza nareo an, ny maha tanà vao miakatra anareo tsy miala mihitsy. Ataovy ao anatin'io sainareo io izany. Azafady aminao aloha fa andeha hiantsena ny anton-diako fa tsy hifamaly aminao ka. Hay ve malaky matahotra ihany e! Mbola aiza nefa ny hanjo anareo e! Ze nareo vao vahiny vao tonga omaly indray ve no miseho ho tompon-tanàna sy mitady hamono lolo eto? Azafady a! Inona indray izao ry Bodo a? Resaka ity za fa tsisy idiranao e! Iza nefa ny divanao ao zao e? Ka iza fa tsy tiananao ihany ko! Miseho azo iza loatra iny fa aleo mifampitady eto! Jereo leo monina voalohany. Fa maninona anao nefa izy e? Modianao tsy fantatra indray e! Hitako tsara eo isan'andro fa tsy tsy hitako izay olana e! Tsy ianao ve moa tsy hiaro azy e! Ko maninona raha mandeha manaraka azy ihany koa haingana e! Ndana! Zoro ny lalana! Efa niteny anao foana aho amin'io toetranao io e! Maninona? Ny toetrako e! Ary ny anao jerena aloha fa aza Ataovy ihany e! mijerijery ny anao! Ataovy ihany e! Ataoko mahita raharaha anao! Raharaha inona? Ny anao ve moa tsy zaranao aza atao izay tsy hahatamana amin'ity toerana ity amin'izay ianao sy kala tiana afaka manara-po migalabona tsara mihitsiny e! Ze alahelonao sy hatezeranao amiko aloha dia tsy mampaninona e, fa aza ny olona tsy manino tsy maninona ary no anaparanao ny haromontanao. K'inona, inona, inona ny arovarovanao azy eo raha tsy efa misy ifanarahanareo mangingina any? Efa fantatro anie aho fa izy no tena mpisolelaka any aminao any e! Ary mangina ianao, mangina ianao f'iny izy miverina iny. Ahoana no terenao hangina e? Ha! Hay ve tsy feno akory iny aro kely iny e! Heveriko hoe hividy omby iray sy vary aman-taoniny mihitsy aho tianareo. Efa hoe mangina ianao ah! Za indray dia tsy maintsy miteny ny alaheloko e! Ary inona no ivandravandran'ny kalaniny ity e? Apetraho ny harona raha mafy be dia ndao hifampitana. Tairo! Resinao aho e! Sady tsy hiady aminao mihitsy koa nge ny anton-diako e! Ary rehefa matahotra dia mipetra tsara fa aza mangarom-biby an-davaka sao dia ataoko. Ka hitanao izany fa olona mipetraka tsara ary tsy ahaizanao miaina ko! Inona koa nefa fa tsy. Eo ianao dia mody mamitsaka io fa isan'andro eo tsy azonao an-tsaina mihitsy ange ny nataony io e! Isan'andro io a! Sady be famarinana no mpampiady olona no tena taim-bava izany, taim-bava izany, taim-bava izany. Aleoko mangina e! Izay mangina hono mantsy volamena sady Iss! sambatra Akoso koa volamena izay ianao e! enjehina noho famarinana Iza hono ny manenjika anao soratra eo? masina e! Soratra masina, soratra masina, soratra masina. Ndana mandeha any fa na ny mijery anao aza marikoriko. Sao dia mampiepo ny tambaviko eto ianao fa tonga dia ingaiko a! Azafady aminareo mivady ary aho aloha e! Lalana zorina fa aza mody mihatsara velatsihy manao mbaimbai lalana eo sao dia omeko ny daka avy ato aoriana eo. Dia ohatr'izao foana ve ny fiainanareo eto isan'andro e? Maninona moa raha mba mifankatia sy mifandefitra e? Sanatria! Aleoko mihavana amin'ny alika toy izay mihavana amin'io. Jereo ty haratsiny. Mandehana ry Tiana mandeha. Ary mamelà ny helony fa tsy fantany izay ataony. Esy e ry mpitory teny isany e! Ndana mandeha dia tandremo mifamindra amin'ny manaraka fa i Body indray tsy manaiky ho tsindrin'iza n'iza. Mazava? Ndana Voaray tompoko fa mampitsika, ndana misaotra. ndana ndana mipitsika fa tsy na mijery anareo aho ry ohatran'ireny mahita iny ireny. Voaray e! eritreretina tsara alohan'ny hodiana sao misy adino izay zavatra tokony novidiana. Angamba efa azo daholo ka. Ah, mba vetivety kosa aho androany. Otry. Ary ahoana ary Bodo izany fa toa mivoaka avy ao an-tranonay? Tena tsy azoko mihitsy inona ary no nataony tao. Za koa anie manao atsirambina mihitsy amin'ity tsy manidy trano isaky ny miantsena ity e! Nefa anie izy eo ihany e! Ohatran'ny hoe tsy matoky azy aho raha manidy trano nefa tsy. Hum! Iny fa tonga dia nitsoriaka nankao aminy haingana. Tsy nampoiziny mihitsy aho hoe hiverina vetivety a! Hum! Tena lasa indray ny saiko amin'izany. Soa ihany aloha fa tsy hitany aho hoe nanao tazan-davitra azy e. Ary aleo andeha haingana dia hojerena izay nataony tao fa toa mahalasa saina ahy izany ka. Ah, dia ho sanatria ve? Aleo aloha vohaina ny varavarankely. Izay. Io ary ilay efa nahiko marina. Andraso aloha jerena. Andriamanitro o! Tena naka vola tato ka laboto. Hum, andraso aloha isaiko tsara izy teo. Hum. Ah, indray tena be da be ny tsy ampy. 50 ariary. Ary mety maka ady foana izy izany isan'andro raha izaho no iziko. Za koa aloha no tena diso tsy manisa vola isan'andro e. Nefa raha nampoizina ho may ve ny trano tsy efa navoaka ny entana? Andriamanitra, inona ary no ataoko? Hum, handroso aho maty raibe, hihemotra maty renibe. Hum, ary maninona moa raha mody anontanianao e? Izay mihitsy angamba no mety. Bodo a! Bodo a! Tsy nahita olona nandalondalo teto ve ianao androany? Aiza koa ny atako an'izay olona mandalo any e! Ny raharahako aza ato tsy arako aiza koa ny anarahako maso an'izay olona mivezivezy any. Fa za nga gardien ramatoa ty a! Azafady ary e! Loza izany marina. Tena sarotra ny fandidiana. Ah, andraso aloha asiana fandinihana lalina fa tena zava-doza ity ka. Tiana. Ahoana izay? Mba ataovy kely ange le compte-n'ny volantsika ambiny eo e. Fa fa ahoana kay? Marary mafy mantsy ny zanak'le mpiara-miasa aminay e. Dia mila hiditra hopitaly. Zareo nefa tsy manam-bola mihitsy dia hihindrana aty amintsika hono izy. Mety ho tezitra amiko ve ianao nefa tena adinoko ny niteny taminao. Fa ahoana? Tsy izany fa tonga teto aho dada sy neny tamin'ny herinandro e. Dia nila vola maika ry zareo dia nindrana taty amiko. Ka nahoana ary ianao tsy niteny an'izany tamiko e? K'efa hoe adinoko aho mantsy ianao ko. Ka na izany na tsy izany aza tokony Tsy tonga dia manome ianao e. Tsy hoe ny ray aman-dreninao ange no mahasarotiny ahy fa ny fizotran'ny vola rehetra dia tokony hifampierana sy hifampilazana daholo e. Izay no maha mpivady ny mpivady. Eny ary fa mifona aho e. Izany an. Dia ahoana ary izany izao no atao e? Nefa izaho efa nampanantena an'ilay olona hoe hanome vola azy. Ka ahoana re izany? Izao ary e. Mandany ianao aloha miasa fa izaho eny amin-dry dada sy neny vetivety. Dia alaiko ilay vola dia ateriko any am-piasana ao. Fa ohatr'inona anefa aloha no ilaina e? 50 ariary? Hay, sady tena izay mihitsy koa anie ilay vola andramin-dry dada sy neny e! Ary sao dia, sao dia hoe mba sahirana ry zareo dia ohatry ny hoe mandodona azy tsika ko. Aa, izy anie efa niteny mihitsy hoe ateriny androany e! Hay, hum. Dia tena mba ataovy mihitsy izay ahazoana an'izay fa afa-baraka aho raha tsy azo izay marina e! Aza matahotra ianao fa tsy maintsy tonga any am-piasana anao aho manatitra an'ilay vola e! Ary aleo aloha handeha fa sao dia tara eo ka. Mandra-pihaona vetivety an! Eny ary e! Zay ary ilay efa nampoiziko. Hum! Soa ihany aho fa efa nanomana valin-teny hatry ny ela fa raha tsy izany angamba dia asa fotsiny. Za kosa aloha tsy sahy hiteny mihitsy hoe i Body no nangalatra ny vola e! Fantatro fa tsy hisy heno ahy raha eto amin'ity trano ity ko. Sady tsy izy mangalaketsy indray ve no ahavava raha teneniny io ko. Ny toetrany efa fantatra rahateo. Hum, aleoko any amin'i dada sy neny no mitsotra ny marina fa fantatro izy fa manam-bola sy afaka hihaino ahy. Ary aleo vitaina haingana ny raharaha dia hamonjy an-dry zareo fa Asa anefa izao raha ho tratra ao na tsia. Tena saha-zavatra mihitsy raha ity bodo ity a! Hatramin'ny tsy namelan'i Solofo azy hivoaka izay dia tsy tahotra tsy henatra fa ilay sipany indray no afarany hankaty an-trano. Dia ao dia mihidy hatrany ao amin'ity andro atoandro be nanahary ity. Tsia. Ary tsy nary ary ve ity miditra ny vavahady ity e? Fa angaha ary izy tsy miasa? Hum. Aza hitako re ry lanitra ka hisy zava-doza hitranga indray eto androany. Fa naninona ianao no niverina? Ah, misy zavatra adinoko fotsiny ka. Ndry. Ary inona ity ohatry ny mahamahamahana anao? Za nga mahamanina fa gaga fotsiny aho hoe naninona no niverina tampoka ohatran'izao ko. Tsy mba fanaonao nge izao e. Ah, misy taratasy momba ny didim-pananan'i Dada ilaina maika e. Dia hojereko ao amin-dry Solofo ao. Ary nga i Boto tsy ao? Ah, ao izy ka. Ka maninona no hidiany ny tranony? Hum, dia tsy haiko mihitsy fa za koa aza, za koa nefa variana miborosy trano dia ndana re dodomy eo fa ao izy angamba e. Eny ary e. Bodo a! Bodo a! Voay aloha e! Fa angaha mbola matory? Fa iza izao e? I Nary ihany ity e! Haingana moa fa maika aho e! Dia tonga dia izay tiana tenenina tenenina fa aza mody manatsafa eo e! Manatsafa ahoana koa ary? Ny ahy matoa ataoko dia vonona hizaka ny vokany aho. Hay mbola sahy mivadika amiko ihany nareo ry Tiana? Mivadika ahoana? Fa resaka inona izany fa tena tsy azoko mihitsy e! Aleo vohaiko ny trano dia aleo hiariary ohatry ny karana efitra eo e! Mahataty koa ianao tsara. Mahataty koa nge ianao ry Tiana matoa manao e! An! Fantatro anefa fa na haninona antsoinao mihitsy na ary hahita izay ataontsika ato e! Tsy azoko mihitsy izany e! Tena tsy misy azoko izany resakareo izany e! Ary izy io misarona bodofotsy eo am-pandriana io? Ry, inona intsony moa no afenina anao eo fa dia io izy io. Ha? Hum, mba sendra tsy tonga indray mantsy nenareo ry Tiana dia sahanareo no namadika a! N'inona no tsy tonga e? Ha? Any indray ry Bodo! Sao dia mba tsy rariny kosa ary izany fanendrikendrehana izany? Aza mody mihatsara velatsihy eo e! Izao no izy ry Nary a! Ahoana? Samy manana sipa izay sy tiana. Ha? Ee. Efa mifanaraka izay fa samy tsisy hiteniteny aminareo mirahalahy nefa izao no atao. Ahoana koa moa no hitenenanay aminareo amin'izany e? Izay miaraka ato foana isan'andro. Tsara hoe! Zany, samy manana sipa izay fa ny azy mba tsy tonga androany dia mba Aza ianao mihaino tena farany an'izany avy ianao ry ampiasana Nary any. a! Olona tsy Hay nareo miray tsikombakomba ohatr'izany? Aza mihaino an'izany ianao a! Vadibadika fotsiny eo. Sa any anie ny mahavendrana an-dranona e! Inona izao ny tombontsoa nitenitenenana an'izany taminary? Izao, miara-tratra dia miara-voa! Nary a! Vendram-belona mihitsy izany raha olona. Lelafiko re ny faladianao fa tsy manao an'izany aho e! Ka inona ary no antony nanafinanao an'izany amiko raha tsy nanao an'izany ianao e? Hay izao izany no ataonareo eto isan'andro a! Izao. Manao ianao matoa miray tsikombakomba aminy. Dray! Nary a! Dia tsy mino ahy ve ianao e? Tsy mila mihaino anao akory aho e! Olo-tsy vanona daholo nareo! Ary maninona elah miafina ao anaty bodofotsy ao raha tena lehilahy e? Voato fa hitsahako ao am-pandriana ao ny tendan'lah a! Tsy misy idiranao izany ry Nary a! Raha hendry ianao, ho vadinao tenenina, andraso ny azy ho avy eo, ho avy haingana ny azy rehefa kelikely e! Ny anay solofo hoa efa ifanarahana. Aza mihetsika eo am-pandriana eo ianao ry Dova fa ataontsika mamay ireo raha ireo koa misy mikitikitika anao eo a! Tsy Tsotra ny mivoaka teniko aminao velona ry ato Tiana a! amin'ity trano ity ireo raha Tsotra ihany, misy milay teny eo. gasy mazava be ka indray mandeha tsy miverina. Ahorono ny entanao dia lasa ianao mandeha zao dieny zao! Nany a! Lelafiko re ny faladianao e! Aleo fa ho tantaraiko anao daholo ny marina Lelafo rehetra! izay tianao ho lelafina e! Raha afaka mihaino anao ny rindrina dia teneno izy fa izaho tsy mila mihaino anao na dia iray segondra aza! Izay asaiko ataonao no ataovy a! Sa mitady inona ianao a! Mitady Nary inona? a! Nary! Ho aiza Tsisy ianao narinary e? zany eo e! Miverena aloha! Miverena hoa! Tsy hahita anao intsony aho rehefa miverina eo! Dia tena mbola tsy mahatsiaro tena ihany ve izy hatramin'izao? Bodo a! Bodo a! Aza mbola iresahana mihitsy aloha izy e! Dokotera ange efa niteny fa tena reraka be izy io e! Sady nga izy maheno an'izany akory e! Hono hoa letsy, raha ise izao no mitsara dia mety higadra ve aho izao? Izay indray aloha dia ny mpitsara ihany no mahalala an'izay e! Amin'ny lafiny indray tsy. diso se satria se no tompom-bady ara-dalàna nefa koa raha vao mandratra olona na inona na inona antony dia tsy maintsy voasazy foana na tiana na tsy tiana, indrindra indrindra Bodo ity efa ho roa andro tsy mahatsiaro tena noho ny vono nataon'i se azy. Ka amin'ny fomba ahoana kosa ary moa se no tsy mba nandeferako amin'ireny ihany e? Maninona anefa raha nisaraka tsotr'izao fotsiny dia vita e? Ka angaha moa rehefa ao anatin'ny hatezerana misy fotoana hieritreretana an'izany intsony e? Mangina aloha fa ohatry ny ohatry ny mikofokofoka izy izany. Izy ireo e! Raisina ary ihany ireto ry Bodo a! Nanao ahoana ianao? Efa manakaiky angamba ny farany ry Zola. Aza miteniteny foana eo re ry Bodo a! Mandehana se miantso dokotera haingana e, haingana. Aza mandany andro amin'izany intsony e. Haingana se fa inona no mampiarahana an'i se eo ry Solofo a? Aza miantso dokotera hoa. Manatona fotsiny nareo eto fa misy zavatra hoteneniko anareo. Aza manao izay hampitahotra anay re ry Bodo a! Tsy mampatahotra anareo fa tsy maintsy handeha haka izao no hafatra aminareo e. Aleo aloha ry se henoina izy e. Aleo aloha henoina izay lazainy e. Mangina aloha se. Solofo a! Mifona aminao aho. Mamelà ny heloko e. Nanitsakitsaka anao aho. Nanao tsinontsinona ny tokantranontsika. Mendrika izao nanaovanao azy izao e. Mamela ahy ve ianao Solofo a? Mamela anao aho ry Bodo a. Za koa aza mifona aminao. Tsy nahatsindry fo aho, nety ny fo tezitra ry Bodo a. Ary nankaiza Tiana e? Efa tsy havantsika intsony izy ry Bodo a. Taorian'ireny hadalana nataonareo ireny dia noroahako hody any amin'ny ray aman-dreniny izy. Nary a, mifona aminareo ahy e. Ary ampitao any amiko ny fifonako e. Fa nahoana ianao no hifona aminay e? Zahako no milaza aminao fa tena vehivavy faran'izay hendry tsotra raha ity. Saingy izao no nanakorotana ny tokantranonareo e. Nanakorotana ahoana fa tsy azoko indray izany e. Izaho no nanimba ireny akanjony tiany ireny e. Ireo vola nolazainy fa Nindramin'ny ray aman-dreny dia vola nangalariko tao aminareo e. Dray re, fa dia naninona re ianao no nanao an'izany ry Bodo a? Naninona ry Bodo? Tsy fantatro e, ny vitan-dratsiko angamba e. Tiako ny fialonana. Efa nampirisika hamitaka anao re ry Nary a! Nampirisika azy anie hamitaka anao e! Efa tsy nanao an'izany izy. Tena mendrika ity ne. Marina. Ahoana tsara hoe tsy namitaka ahy izany Tiana? Eny ry Nary a! Lainga sy fanendrikendrehako azy daholo ireny lazaiko anao ireny e! Ah, Trailibodo. Nefa ireny nandroahako azy hiala ny tokantranonay. Dia sery koa dia tsy mba nanadihady fa tonga dia taitay bombina fotsiny. Bodo. Aza mifanditra amin'izany nareo e. Bodo. Izany diso. Ary izany fototr'izao rehetra izao. Farany, ampitao amin'i Tiana ny fifonako. Mino aho fa hamelona ahy izy. Veloma. Bodo a! Bodo a! Ohatry ny. Izay no vita ry Solofo a! Tapitra ny ainy. Bodo a! Tsy mitepo intsony ny fony. Bodo a! Nody any mandrakizay izy. Bodo a! Efa mba vita kosa angamba izay tokony atao rehetra. I Body efa voalevina soamatsara. Ny taratasy rehetra efa voakarakara ka tsy tokony hiaraka eny amin'ny ray aman-drenin'i Tiana amin'izay ve isika sy e? Ka dia haninona eny nefa e? Ka hifona aminy sy hanazava aminy an'ireny hafatr'i tompokovavy Bodo ireny ko. Tena tojo sahako. Fa nahoana e? Nandroaka azy sy nipingapinga ery, tsy nandinika, tsy nanadihady. Marina iny raha mba mety hiverina intsony. Andao aloha ry se hiala nenina. Tsara raha isika sy no miara-makeny aminy izay mba hoe resy lahatra ireo ray aman-dreniny izany e. Kely finoana ihany aho amin'izany nefa rehefa miangavy mafy se dia ndao tsika ho any e. Ndao ary. Fa dia atao anatra ny sisa mihitsy izany ka. Eny e. Jereo aloha fa misy manondona izany. Ratsy tokoa e. Hay fa acteur ry se a! Sady taratasy ho an'i se mihitsy izy izany. Marina ve? Aiza hoe? Dry, ary avy taiza hono izy izany e? Eny e! Ohatran'ny tsy misy anarana mpandefa akory ity izy. Taratasy inona ary ity? Sao dia lasa loza indray. Aha, aleo aloha sokafana dia ho hita eo e. Tena soratr'i Tinty. An? Saro-pisaina koa kala an'iny a! Ary tena fohy dia fohy nge izy izany e! Ahoana? Ahoana? Aleo ny farany tonga dia vakiana e! An? Aza manantena ny hahita ahy intsony. An? Veloma. Tiana. Ô ry se a! Masoko ve mandroso sa tena Tena zany marina e! Ao e jereko. Iny. Iny fa magovitra ny tanako e. Ah, tena za. Iny vakio tsy e. Marina Zatsoa. Mangovitra hatramin'ny voamasoko. Na mipetraha aloha se. Marina. Mipetraha aloha dia henoy tsara. jereko a. Mipetraha aloha, henoy tsara. Marina e. Nary a. Tsy hiteny zavatra betsaka intsony aho fa izao. Fantatro ianao fa tsy hino ahy, nefa tsy maintsy mbola hamafisiko hatrany fa nanaja anao aho, nanao izay rehetra hampilamina ny tokantranontsika, nefa moa ny marina mitavozavoza tsy mahaleo ny lainga tsara lahatra ka dia nikoro nikoro tao anatin'ny fotoana vitsy monja ilay nanaovantsika voady teo ambonin'ny alitara. Matoa ianao tsy tonga taty amiko hatreto dia mbola mitazona ny fanapahan-kevitrao ianao izany ary matoky izay voalazan'i Bodo rehetra. Na dia tsy meloka aza aho dia mba mahatsiaro menatr'olona ihany sady tsy tantiko ny mieritreritra ny tantarantsika Ka aza omena tsiny aho raha handositra ny tavanao mandra-pahafatiko. Aza mieritreritra ny hitady ahy akory satria na i Dada sy i Neny aza tsy hiteny aminao hoe lasa aiza aho. Aza manantena ny hahita ahy intsony veloma Tiana. Tiana a! Ahoana tsara hoe ny le farany teo ry Solofo? Ahoana tsara? Tsy, tsy voavakiko intsony ry se a. Zaza ohatran'ny fanina. Kse aza fanina ko maika vazaha. Marina tsy, zao zany tsika lahy le hoe Vory ohatry ny takam-biriky. Nifarana teo ary ilay tantara indray miseho nosoratan'i Rakotoarindrano Fetra. Tantara nampitondrainy ny lohateny hoe Voa roa. Nandrenesanareo ny feon'i Ary, Vero, Régis ary Arsène. Jean Jacques Randrianarivony sy Tovo Razanamamonjy no nikajy ny sehatra teknika, Anjary Liva no nanatontosa.